Ny mety toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alahady faha 18 septambra 2022 amin'ny ora maraina ka hatramin'ny alatsinainy faha 19 ny volana septambra 2022 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana mahakasika ny alon-drano fa aoka ho mailo hatrany isika izay mampiasa ny ranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, Anorana malefaka mitsitokotoko ny tapany atsimo ho maina any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 46 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe ny ranomasina haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, Anorana malefaka miatoato ny maraina, ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina haavon'ny onja 1,3 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Anorana tandrifin-drahona, ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Vangaindrano ny tolakandro. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,4 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro, Ho avy avaratra-atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. An'onjabe ny ranomasina hahery indraindray haavon'ny onja 1,8 ka hatramin'ny 2,8 metatra, hisy alin-drano antonony avy atsimo. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro, hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora any atsimon'i Nampani, Adinimpanonja na Anonjabe ny ranomasina haavon'ny onja iray ka hatramin'ny roa metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, Andrano mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro, Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina haavon'ny onja ho latsaky ny iray metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adin'ny mpanonja ny ranomasina haavon'ny onja ho latsaky ny iray metatra. Analalava hatrany Cap Saint André, Andrahona sy Tokotoko na Ibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an'i Cap d'Ambre ka ho 28 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adin'ny mpanonja ny ranomasina haavon'ny onja ho latsaky ny iray metatra, an'onjabe kosa manodidina ny tendrony avaratra ka mety hahatratra hatramin'ny roa metatra.